Mazotoa am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. France Call, ilay ody moka maharitra, tsy manetroka, manolotra ho anao. Bebe Odile. Tantara mitohy nosoratan'i Anjara Somiora Lalaina Patricia sy Toky Gérard Rabemanantsoa. Ho velominy. Christophe Rabearimanana, Tapa-pirohana, Le Mec. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Sofaniry. Mandray feo, Das Records. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarnaivo. Manantontosa, Tapa-pirohana. Andro faharoa. Kay e! Dia ahoana ny fandehany ry bainina? Zao e! Ohatra e! Ary inona ity manohana tamboho ity fotsiny? Miandry vatsy tsindry sa tosika fameno? Manisy koa ve teny izany sa mampahery e? Aza mifanadrohadro mihitsy lesy fa tsy. Tiens, nareo no te hidongizina be eo ko! Ahoana, asio beksa kely rangaha? Za re mbola makafoka be ka. Revy milay be nge ny maly zay ry bainina e. Nareo moa antsoina tsy mandray phone mihitsy. Hein, tsaratsara mpampirevy tany ndray ny akamako an! Za lesy mbola nirandra bainina tany Ambaya ka. Hay, Raosy lesy no nampirevy tao. Tssy! Efa zokiny amin'ny manaraka indray lesy izany ko! Sady miaraka amin'i Raosy tonga dia revy illimité mihitsy a! Ny tsifinay mihitsy f'elah angaha ahoana? Izy ary nalemilemy ohatry ny anana mihitsy naterinay nody maliko. Zany a! Hainay tsara lesy ny nanataka azy f'elah angaha ahoana? Mody dokadokafana kely epata, bôsy sy ny tariny dia mipotsapotsaka e! Tsy nandoa vola ny bandy na ny ariary. Norma kosa izany lesy a! Indraindray rehefa manindrinindry dia ataonay amin'ny fanaovana azy mihitsy ka! Sur! Sur mihitsy! Inona letsy ny rarahiana an'izay omby maty any a! Nenina aloha hohanina! Izay mihitsy! Sady lery ito ohatran'ny tsy reven'ny bandy a! Tsy ampafirin'izay zanaka mpanankarena nefa miseho milay. Hainy an'lah za lokosinina ray tavoahangy koa. Ny fikan'le ra crocodile iny mihitsy no nahatonga anah ohatran'ny mankahala an'i lery e! Zara mba tsy tonga nandrava tsena tao indray aza le ramatoa be iny. Toa hoe mbola nisy dia nalehany hono. Hay rabôfy be e! Iny kosa aloha iraisako amin'lah iny e! Sakay kely ranomamy melaginina fotsiny. Ny mahavoa azy koa an! Toa tsy mety maty mihitsy fa mateza rythme be tssy reraka be ny ty e! Ozon'lah ho faty indray ny bôfy be an'olona. Iny ve lesy tsy efa kely sisa dia retirety a! An! 60 taona ange letsy vao retirety e! Iny ve lesy tsy vao demi siècle Raissa? Sady mbola jejojejo be. Sady maiva-molotra ny sakay kely rano ny tafondro vava retraretra iny e! Misy fotoana ary lesy le izy mipetsipetsina iny tiako ny tonga de omena bekera be any fotsiny tsy. Ay ay ay, calme ihany an, calme ihany fa mitady hahery fihetsika ange ny akamako izany e! Koa izany e! Tandremo mianiany fiainana eo fa tonga elah de à la porte. Kalamo elah fa tsy maintsy hitadiavantsika hevitra ny amin'iny vorondolo iny e! Tsy reveko manko le mifaninjitrinjy sy mifanao ramatahora foana. Ity izy mampiantso ny ray aman-dreny ity aloha izao no mila tadiavantsika hevitra. Ees! Dory kely aloha le sorandy ny antsika an'izany e! An! Tairo fa handamina drafitra koa aho. Mbola omeko ny lako tampoka izy mianaka ireny fa attention. Iza koa ary izany mandrebireby mandritra ny fotoana anadiovako trano izany? Ny asako ato efa manahirana mbola. Shh. Salama tompoko. Salama. Iza no tadiavinao? Iza koa ary ity mpamosavitra maraina ity e? Jereo izany vandravandrany. Atao hoe trois fois cinq nefa toa mihosotra lokomena midorehitra be. Ny tarehiny fotsiny no miboboka amin'ny fond de teint nefa ny hatreo amin'ny tenda mainty be. Sa mbola tsy miverina foana ilay bebe Anosy dia nararaotiny nandramana daholo ny zavany. Marina raha tsy tia ilay hoe saribakolon-drazanapololona aminy. Mbola tsy misy fako ariana retsy ah. Sa any kisoa no tediavin-dry? Oadray! Izao paoziko izao koa ve dia hitady fako ariana sy sakafo kisoa? Angaha mahay miteny ihany? Toa nivandravandra fotsiny mantsy teo. Efa sahiran-tsaina mihitsy aho teo hoe ahoana ny fomba filazan'izany any kisoa izany amin'ny baiko moana? Hum, tena manao ity ramatoa be ity. Ah, azafady madama, saika mba hitady an'i Océa aho. Nareo ankizy amin'izao fotoana izao izany efa lany henatra mihitsy. Aiza akiko, vavy kely io ndry dia manafika lehilahy aty an-tranony. Mba nisy rindrina ve ny sekoly nianarany tony? Mety tsy azonao angamba ilay teny gasy e! Moi venir chercher OCA mais pas chercher vos caca de bouche. Aleo atao amin'ny teny farantsay rehefa tsy mahazo teny gasy. Inona re izany français anareo izany e? Tsy ato izy ranona cochon. Oh, tena hoe naka haratony ilay varavarana. Hum, cochon a cochon. Avadika cochon de lait ato tena voatampina tsara ity vava fa. Aty amin'ny malala manala crise de cinquantaine. Le OCA be iny koa tsy nampitandrina ahy hoe galifantsy be ohatran'iny le bebeany. Amin'io ve rangaha antsoina tsy mandray. Le ramatoa teo tsy hay intsony na mandainga na ahoana marina. Za anefa tena mila vola. Ah, inona re ny fika e? Hum, ka. Aleo aloha miala eto sao hamoahan'iny alika eto. Aleo OCA foana ihany no dressena fa ty ramatoa be ty ohatran'ny mafy taolana be izany. Mety iny angamba le vehivavy mpangata-bola lava amin'ny OCA. Le zafikeliko koa moa tsotra loatra dia araraotiny ery. Mety tsy sahy mihelingelina eto intsony iny izao. Esha oe. Oay le, oay akitsika mitsam. Fa ahoana lty e? Raha crocodile kay ny tato tsy. Oay lty e, tsy hay kay moa malagasy androany e. Lozelina koa ary ty lty e. Dia ahoana ny atao ry bainina? Sady kobony tsika mitsam a. Tena tsy afa-mihemotra intsony tsika. Inona elah fa nitsangana? Les retardataires toujours les mêmes têtes. Mifona madame, tratran'ny embouteillage zay dia tara. Androany angaha vao nisy embouteillage teto Antananarivo? Tsy azoko izay antony mbola hitazoma monsieur le directeur an'ireto ato. Zao body sy adala tsy misy atao rehetra izao mitonatonana aty daholo. Oadray, body sy adala ahoana moa? Zo anay nge ny mandrato fahalalana ry madama e! Mandrato fahalalana hono. Tsy misy fahalalana ho ratovinareo aty. Ankizy manaiky ny hanarina sy hampiatra izay nampianarina azy no ilaina fa tsy kamo velona sy tranon-ditra. Jereo ange ity paozinareo e! Izay tontakely no mbola tsy hita. Azafady re. Nahitako anareo tamin'ny cours farany angambany an! Roatokom-bolana lasa izay. Inona mbola miverena raha raha tsara sy mahafinaritra ny tany ivelany tany? Tsy hoe izay nge no tsy te hianatra fa ianao no tsy namela anay hiditra e! Nefa koa nge izay efa mba nitondra ray aman-dreny araka ny fangatahanao e! Ianao mihitsy no ohatry ny mila voatsiary. Tsy mila ray aman-dreny nokaramaina aho, na ny taonanareo sy ny anaranareo aza tsy hainy akory. Ray sy reny niteraka no ilaiko na mpiatoka ara-dalàna. Ka. Bon, lava be izany. Lasa nareo miverina any amin'ny zohy nahatamana anareo any. Mety mahita fiadanana kokoa nareo any. Mifona, mifona re madama a. Aleo zay mba hianatra. Lany frais nakaty fotsiny ange zay e. Sanatria a. Lasa manakotaba ny koron'ireo tena mazoto mianatra fotsiny. Hitabataba sy hitangoloka fotsiny no alehanareo aty. Tsy hitako koa lesy izay tokony mbola hitambatambazana an'io madama io a. Cours préparatoire re no maniry ohatry ny anana. Angaha izy irery no mahay mampianatra malagasy? Teny razantsika koa moa ve dia tsy ho tafavoaka antsika e? Bravo! Atao midingana be ohatran'ny ambopo koa ny fahalalana ranona a! Io ny lalana, io ihany no mitondra anareo any amin'ny varavarana mivoaka. Ramatoa be miseho milay tsy. Allez! Mivoaka! Baziko azy ihany lesy fa inona ary ty e? Tsy ty e. Jereo nge lah raha tsy kopaka be sahady e. Tsy haiko lesy fa tena tsy levo vavoko mihitsy ny vava ratsin'le ramatoa be iny e. Calme lah. Jereo lesy fa lany le ty daholo indray le tsaky. Inona ary zany e lety e. Inona ihany ary zany no tena tadiavin'le ty ataoko. Calme lah hoa. Ze ataoko rehetra kianina daholo. Ka nareo mirangorango be ko tsy. Maninona koa raha nantsoiny Raosy e. Za ve manana volako dia tafandra aminy foana lesy e hein? Mba manakambo koa aho indraindray. Sady za hoa koziko an'lah fa manomboka litika amin'lery iny aho. Tena romotra tanteraka amin'lery moa zany e. Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Sao dia vola lekolazy indray aloha zay e? Le ty koa lesy zany. Bofy be amiko kosa ve lesy mampipety dia izy tezera lahy. Ny azy zao le ramatoa be iny mihitsy no tiako vitaina any aminy fa diso manamaivana loatra. Fianakaviana miseho milay faty lesy ireny e. Tsapaviran'izay mba tafatafa kely dia midingin-drano. Gaultier a! Eh, eh, tsika sy lahy ty marina zany ho aiza ny boss? Ho aiza tsika ny boss malagasy? Fa eto ianarana foana tsika mijam e! Fa tena tsy misy dikany io koa lesy ny famolahana lahy be tsy. Inona koa ary ty manao ampo be ty Radota? Tsy nareo koa manoatra noho ny vehivavy a! Calme hoa ialahy, mbola hiketsika kely aho, tsy maintsy amboariko ireny. Za lesy tsy ambanimbanian'olona izany e! Zay ialahy zay a! Taranaka fady ambaniana mantsy ny ety, azon'lah. Mbola ho potehako tsirairay ireny aho. Eo moa anao eo ihany fa hitan'lah eo. Ataovy ratsy zao lesy e. Atao tonga amin'izaho mihitsy koa ve ity revy ity e? Zay le teneniko an'lah calme lah. Mbola hisy hifanjevo eto. Doda angely ty ty e. Boto. Boto ny tanàna. Za maka anareo e. Allô Coucou elah Toa ela be vao mandray Coucou Malala a! Ao aloha ndry fa mbola mi-téléphone aho e! Lety e! Iza indray izao izany? Eo aho aloha, sady mileladelaka mahasosotra a! Iza hoa izany? Hamaly ianao sa tsy hamaly? Shh! Inona ary ity ataon-dry ity? Jereo latsaka hatramin'ilay téléphone. Tena manadrohadro ahy ve ianao izany e? Han! Iza hoa izany? Valio aho! Valio izao dia izao haingana ianao! Tsy aza lelafina kosa rangaha ny tarehako a! Mamainty koa rangaha, migafika a! Eish! Mody hoe mamainty mamainty mahatsiravina. Iza akia io a? Avy nitsangantsangana izay a! Sa omeko azy ndry? Za tsy ampiasoninao amin'izany e! Misy adala akory eo. Hay dia efa ampidirina an-dafy ny mpanjaka vavy. Malala a! Avadiho appel vidéo raha tsy matoky ndry e! Ampidirina any raha tsy antsoina. Mandreraka. Aleo andefasako selfie anay ary ianao e! Hein? Amin'izay ianao mino an'ahy tsara. Tsy mila sarobidy fanotsakanao ahy aho e! Mampiditra ny allergie-ko aty fotsiny. Vao maheno ny anarany fotsiny aho dia efa mikohaka. Mila mihaona isika rahampitso. Zatra ianao, tsy mila saka mpitandro eto. Inona ary izany akia malala a! Maninona anao foana ary mamainty manja keliko e! Izay fotsiny e! Dia alaivo aty an-trano aho. Mamoaka verdict indray Rasoherina a! Na Rasoherina na Rangita na Ranavalona dia izay e! Miandry anao ato aho amin'ray. Tsy te haheno excuse indray aho hoe mbola mampandro an'i Mamaine na ohatran'izany fa tonga dia hum! Lafo ny crédit fa zay. Allô? Allô? Dre, tena nitabany. Manao le malalaka. Aleo koa ho any e. Avia ndry aty ry mamainty a. Ndao tsika handrehatra ody moka François e. Amin'izay matory am-pilaminana tsara. Sarotra hajaina loatra ny vehivavy. Aleoko mitaiza Mimi. Io letsy pasio aloha e, pasio! Pasio aloha e! Oay! Toa velona sady bebe! Angaha tsy hoe mbola andeha any am-piangonana? Hay ianao tato ihany e! Takizay aho mba nasaiko nitsenainao. Raha hariva amin'ny efatra aho vao miverina any. Zara mety hivoaka raha hariva amin'ny efatra izany a! Miaraka mivoaka any isika dia aterinao aho e! Efa nisakafo ianao? Oadray! Ary inona moa no ataon'ilay kely ity ato an-tranoko? Bebe koa ô! Inona ary ity? Amin'io tsy mahalala fomba, jamais aminazy ilay miteny hoe bonjour. Angaha isika niara-natory alina? Atao inona ampidirina aty ary ny olona tahaka izao e! Sady bordel no impoli. Aleo ary bainina hiala, rongatra be izany haromontana izany. Nao koa izany e! Inona ary ity ry bebe? Lasa mandeha any e! Tsy ilaiko mialokaloka ato amiko ato. Mba fidio ihany ry Rosia ny olona ampidirina an-trano a! Tsy hay intsony ireny na hangalatra na mijerijery izay mihaga. Efa hiala koa izay e! Tsisy nalaina izany koa tato. Afaka misava ianao raha tsy matoky. Hum. Tokony mba tsy ataon'i bebe an'izany kosa ny akamako a! Ny anao akama mpamarina kady. Ny fianarana izany moa dia efa tena atao tsirambina mihitsy. Sûr lesy e! Ohatran'ny hihaino fanambaniana koa ny ataon'ny bandy eto. Ary tsy ilaiko mandingana ny tokonam-baravarako intsony koa e! Olona tsy hita onze tsy hita douze rehetra no mitonatonana aty daholo. Amin'io mahita anao izy tsy miarahaba tsy maninona, mivandravandra amin'ity voamason'omby be fotsiny. Ramatoa be matesa faingana. Lasa koa aho e! Aiza e! Kaiza letsy e! Avereno aloha lah! Tena lasa lery e! Bebe kosa nama a! Ekeko hoe tranonao ity fa mandefa vola koa nge papa amin'ny fipetrahako ato e! Manan-jo hitondra ny namako ato koa aho fa tsy tonga dia roadroasina fotsiny ohatran'izany ry lerony. I namana ihany ve dia olona efa tsy avotra intsony ohatr'ireny e! Efa ela no nanipigany amin'ireny. Dia miteny anao aho izay an! Tsy misy mivoaboaka izany eto amin'ny efatra. Haiko tsara manko fa hisotro toaka hiaraka amin'i Neny indray ny hivoahanao eto. Mandingana ange eo e! Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. France Call, ilay ody moka maharitra. Tsy manetroka, nanolotra ho anao teo. Bebe Odile. Tantara mitohy nosoratan'i Njara Somiora Lalaina Patricia sy Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i. Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Le Mec. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Soafaniry. Nandray feo Das Records. Nandrindra ny lafiny teknika, Iharinaivo. Nanantontosa tapa-piroana. Mbola hitohy.